vahaony olo vahaony olo andraisanao toroteny mahery vaitso anova tanteraka ny sainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo faty ahitanao ireo fidorona vavolombelona mafy no ny asa mahagagana vahaony olo vahaony olo nandeha tanteny sy mba manona ny fiadanan' Jesosy Kristy tompo atsika rehetra atao anatin'ity tokantrano izay mampandroso izao fahitalavitra na onjam-peo izao. Pasteur Tovonarivo miaraka amin'ny pasteur Josefa Herinena Rakoto mitondra ity fampianarana ity iresaka makasika ny famonjena itsika. Raha vao miresaka hoe famonjena tsika dia tsy maintsy miresaka amin'ny testamenta vaovao sy ny testamenta taloha. Noho izany mangataka aminao raha mba mety mba hanokana 30 minitra ambonja afahana mizara zay lalam-pamonjena izay. Miarabanao manokana ray aman-dreny fiadanao anatrano dia antsika tsirairay avy izay mampandroso izao fahita lavitra izao. Tahina manokana nenao avy hatrany dia hivavaka isika satria tsy anay moa ny teny fa Andriamanitra ny tompony teny ary mba asosy atsaranao ho fitahinao anao hivavaka isika. Raha io mankasitraka anao satria Andriamanitra lehibe anao hianatra indray ny amin'ny teninao indrindra ny atao hoe famonjena izany dia zava-dehibe loatra. Ny asa mahery sady Andriamanitra mba ho voninahitry ny anaranao to dia hivavaka sady satria resaka momba ny famonjena hivavaka ho an'ny olona zay ao anatina ady ao anatina olana indrindra ireo olona zay ao anatina tsy fahasalamana. Jesosy minoko fa ny famonjenao dia akasika ny isam-baravarana ireo aretina rehetrarehetra ireo olana rehetrarehetra indrindra ireo karazana famatorana rehetrarehetra izay mangenja ny olona dia tsy maintsy ho rava sy ho potika sady amin'ny alalan'izao teny velona fa aminao zao tsy maintsy enjera sy hitaravoka sady na ny herinao Jesosy mankasitraka raiko amin'ny anaran' Jesosy. Amen. Amaky tenin'Andriamanitra avy hatrany isika zay voasoratra ato amin'ny filazantsaran'ny Jaona. Filazantsaran'ny Jaona sady famitinana ny fandaharana zay efa niarahantsika teo anoloana izany. Filazantsaran'ny Jaona toko fahaenina ny andininy fahatelo amin'ny dimapolo faefatra amin'ny dimapolo ka hatramin'ny fadimy amin'ny dimapolo no ovakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, raha tsy mihinana ny nofon'ny zanak'olona sy misotro ny rano ianareo dia tsy manana fiainana ao aminareo. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay, azao anangana azy amin'ny andro farany. Fa ny nofoko no tena fihinana ary ny rako no tena fisotro. Izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako dia mitoetra ao amiko ary izao kosa ao aminy. Ray mandre pasteur. Amin'ny voalohany volana avrily ho avy zao no ankalazantsika ny Pasika. Mbola ho lazainy eto ihany moa zany daty tena mazava rehefa akaikikaiky fotoana io pasteur Josefa Herinena fa tia-piomana sady ny mpiray fanantenana sy ny vahoaka malagasy izay manaraka nyity fandarana ity fa efa akaiky izay vanim-potoana ny Pasika izay. Ny talata fa 24 ny volana avrily mitoy ny alarobia sy ny alakamisy fa 9 volana aprily kosa dia isy volana marsa azafady 24 marsa 25 26 marsa dia isy vavaka sy fifadian-kanina natao indrindra fiomanantsika amin'ny fidirana amin'ny vanim-potoana ny Pasika io sy iomanana ihany koa ny amin'ny fiavian'i Jesosy eny amin'ny raha ho an-lanitra. Ary indrindra hoe raha misy famerenana tianao atao amin'ny laoniny amin'ny ara-panahinao ka matsiaro reradraraka ianao dia manentana anao aho hiatrika ny vavaka sy fifadian-kanina io ny 24 25 26 ny volana marsa ho avy zao talata alarobia lakamisy izy io zay ho ataotsika eto amin'ny foiben'ny vahaony oloko
lay 3 frère andrefa namboijanary dia manentana antsika rehetra mpiara-mivavaka sy ny pasteur rehetra ho tonga amin'ny fotoana zay iomanantsika amin'izay fotoanany paska sy ny fiomanana ny fiavian'ny tompo fanovozan-kery lehibe ihany koa zany pasteur raha vao miresaka hoe paska de exodus toko 12 ny ao a-tsaina raha ny baiboly tokoa matsy ny jerena dia taono ny avian'ny teny hoe paska talohan'izay mety efa nisy paska ihany mety hoe tamin'ny datin'andro namononany zanak'ondry tao amin'ny say edena rehefa nonoty adamaseva mety ho paska fa tsy voasoratra mazava moa zay ny fotoana izay nanaovana ny sorona ny Isaka raha ny filazam-pandinika ihany koa dia mety ho fotoana ny paska fa ny voalaza mazava zany dia ny volana voalohany zany hoe eo anelanelan'ny volana marsa sy aprily volana voalohany io raha ny calendrier biblika zany de ny andro fa 7 amin'ny volana io no paska ny Jehova zany hoe raha iverenana kely le exodus toko 12 de nanao fanavotana Andriamanitra ho an'ireo zanak'Israely zay nonona tao Egypte tamin'izany fotoana zany ka ny sento noho ny fanandrevozana tafahoatra loatra de rehefa ny sento izy ireo dia naniraka ny Mosesy Andriamanitra hoe mandehana voahao ny oloko nda nidehana teneny Farao teneny zanak'Israely hiala ny tany Egypte. Jereo tsara ny pasteur fa azon'Andriamanitra atao ny tonga de nibatan'ireo zanak'Israely reo hoe mialana reo fa za no miady ho anareo fa tsy zay ny nataony fa ozy izy manao hoe amin'ny andro 10 amin'ny volana voalohany ozy de maka zanak'ondry tsy misy kilema heritaona de ataovy ao anatin'ny isam-pianakaviana io de vonona io ny arivan'ny andro 7 amin'ny volana Abiba fa paska ho an'i Jehova mialohany zany ivoany zanak'Israely de nataony paska aloha ary nalaina le rahany natao tao amin'ny taotam-baravarana sy tolam-baravarana de iny raha iny ozy ny Exodus 12:13 manao hoe famantarana amiko sy ho aminareo ka raha tonga ny anjely zay andringana dia andalo fotsiny anareo zany zavatra zany hoe ny firafitra le famonjena zany de tsy fomba an'Andriamanitra mihitsy ny hoe misintona olona forcé tsy zay ny nataony fa hatrany amin'ny bokyny Genesis rehefa lava ny taranak'olombelona ao amin'ny Exodus zay mivakitsika io sady mamitipititsika de misy raha alatsaka foana ary zany hoa no efa nazavaiko tamin'ny farany teo hoe misy secret sasatsasany ihany fantatry ny devoly satria anjely mpiodina tao an-danitra tao izy no nazera teto ambonin'ny tany de misy apahany fa tsy ny rehetrarehetra misy apahana zava-miafina fatany ihany tena fantany io makasika n'io raha io de zany no mahatonga le hoe misy raha latsaka rehefa misy zava-dehibe anankiray ataon'ny olona ka tsy manompo an'Andriamanitra izy manao sorona manao pacte ary manao karazana fanekena amin'ny alalan'ireny any am'ireny fanompo-tsampy reny moa zany tena atao azy be lehibe amintsika rehefa manompo sampy ary betsaka nefa afaka mbola misy koa ny ao anatiny de jereo tsara hoe akolamena gisa mainty mety olona mihitsy aza reny olona fantatsika hoe matimaty fahatany tsy hitany tovany tsy hitany voamasony tsy hita raha latsaka daony ao ambadika reny pasteur ary ny tena marina am'ireny de resaka arena ka ilay voalaza ny Exodus toko 12 ray tsy any am'le arena ny tany loatra no resany baiboly na le teny zay novakinao teo fa resaka famonjena fanafana eo amin'ny toerana anankiray manandevo hitondra lay olona any amin'ny tany tondra ronosy tantely osy izy ny voalazan'ny soratra masina zany hoe ny drafy-pamonjena zany
de miala eo amin'ny toerana anankiray manandevo de mitondra ny teany anankiray amin'ny toerana misy fitsarana. Io fialana io nefa tsy ho afakafaka fotsiny am'izao fa misy rà latsaka ao, misy rà izay mitondra famonjenao. Ozy le jaona toko fahenina ny andiny tena midimapolo efatra midimy enina midimapolo ny vakinao teo hoe izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay. Pastera Joseph, rehefa manafaka ny olona iray Andriamanitra tao amin'ny Exodosy de famonjena ho an'ny zanak'Israely tamin'ny tao amin'ny tany Egypta, tsy ao ambany vahoan'ny Satana intsony na i Farao tamin'izany fotoana zany. Raha nanafaka ny olona anankiray kosa Jesosy aty amin'ny andron'ny testamenta vaovao dia ny tenany mihitsy no natolony, ny tenany no nomeny, ny tenany no nanaiky antsitrapo natolony mba ho avitra noho ny fahotatsika, ary dia latsaka ny rahan'i Jesosy de iny raha iny no tena no soratra ambaran'i Jesosy manao hoe ny rako ozy no tena fisotro. Raha tsy mihinana ny nofoko ozy nareo sy misotro ny rako de tsy manana fiainana mandrakizay. Za moa zany pastera sady fampianarana kely izy hoe rehefa mivavaka ny olona ka maiky ny fahotany mibebaka manary ny otany manary ny fahotany rehetra de aza donoina foana ny mangataka ny rahan'i Jesosy, tsy hoe miantso ny rahan'i Jesosy na hoe mivavaka amin'ny rahan'i Jesosy fa mangataka amin'ny n'Andriamanitra hoe sasao amin'ny rahanao zay anankiray. Fa ny faharoa tena tiako tsindrina ihany koa mialohan'ny andraisanao ny micro dia ny ahitana tena rabaky teny lay hoe mihinana ny nofoko sy misotro ny rako de ao amin'le fandraisana ny fanasan'ny tompo. Hitany pastera, ao anatin'ny Pasika tsika de manao ny fandraisana ny fanasan'ny tompo, zany hoe sady mankalaza ny Pasika no mandray ny fanasan'ny tompo, de tena rabaky teny mihitsy le hoe mihinana ny nofon'ny tompo sy misotro ny rà. Io zany tena sarobidy mihoatra noho ny zavatra rehetra le hoe fandraisana fanasan'ny tompo mihinana ny mofo sy divay zay endrika mampiseho ny tena sy ny rany Kristy. Ka raha tia hanananjary ianao ny amin'izany famonjena sy fiainana mandrakizay ny resaka eto de tsy maintsy mitsofoka ao anatin'le Pasika, mitsofoka ao anatin'ilay rany zanak'ondry mihinana ny nofony sy misotro ny rany. Pasteur kasiraka pastera, ho ianao teo manao hoe zava-dehibe lay famonjena zay nataon'Andriamanitra ny zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta tamin'izany fotoana izany. Marina tokoa pastera, le izy tsy hoe tonga de azon'Andriamanitra tao nanafaka ny zanak'Israely hoe tonga de mivoaka fotsiny tsotra zao nareo fa za no Andriamanitra, za no tompon'ny teny farany za no manana ny fahefana rehetrarehetra, fa misy drafitra de planina amiko manokana izy mba atonga lay fataterana lay famonjena atao ina pastera, ifanindran-dalana amin'ilay famonjena zay nataon'i Jesosy. Baiboly moa miteny an'izany manao hoe vovony Kristy ozy izy Pasika ho atsika, mba atonga an'izay ho maro-toerana tsara, tena hoe rafitra mila zotra tsara mihitsy zay no nataon'Andriamanitra. Ndresaka pastera teo no makasika ny fandraisana fanasan'ny tompo, firaisana latabatra amin'ny tompo, le izy ane zavatsoa tokony fantsika sy ho tafaletika lalina ny anatin'ny sain'ny olona mihitsy pastera. Ny mivavaka tsika dia atao hoe firaisana amin'Andriamanitra zany. Baiboly de miteny manao hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka. Ny mideran'Andriamanitra de fifandraisana amin'Andriamanitra zany. Ireo hetsika ara-panahy rehetrarehetra zay ataontsika de zavatra sarobidy eo anatrehan'Andriamanitra, fa anisany tena hoe firaisana mivantana amin'Andriamanitra mihitsy arak'ilay tenin'Andriamanitra manao hiditra ho aminy aho de io ianao mandray ny fanasan'ny tompo io mandray ny kapoaka zay tandindo ny rahan'i Jesosy sy mihinana ny mofo zay tandindo ny tenan'i Jesosy, ary ao anatin'io pastera no atsapana mihitsy hoe tena sarobidy
manandanja hoe zava-dehibe loatra zany famonjena zay nataon'Andriamanitra izany. Misy fotoana misy ndraindray misy karazana version disy ihany amin'ny resaka fandraisana fanasan'ny tompo io ary midevoly ihany koa moa ny tena marina tsy kely lalana ozy ny baiboly manao hoe aolany kely fahalalana ozy izy sady tsy miolona tsara ny tenin'Andriamanitra de mitondra fahaverezana ho amin'ny tenany satria tena misy tena tsy misy ohatra hoe mofo fotsiny raisina pasteur misy tena zany mihitsy ny fotom-pampianarana fa ny mpino tsy mandray nefa ny baiboly de ozy izy Jesosy raha tsy mihinana ny mofoko ny nofoko sy misotro ny rako de misy ndray tena hoe jerevana fotsiny eo tsika moa mizara fampianarana de misy ndray tena ao anatina vanim-potoana ny Paska misy tena ohatra zany mihitsy de jerevana io de alefa mandehandeha eny le mofo de alefa mandehandeha eny le kapoaka misy de tena hoe te tandendo ny tenanao Jesosy de tena potehana ny tenanao de novonoiny ianao de tia indray niendriky ny ranao mijery fa tsy mihinana de manetsetra eo de totofo eo de nefa le baiboly tena hoe ianao mihilana n'lay nofo mihitsy zay tandido ny nofony Jesosy sy misotro amin'le rano manjary tsy ampy le izy ozy ianao te manao hoe tena zava-dehibe le nofony Jesosy le tenany Jesosy fa le raha latsaka mihitsy ozy izy ny baiboly raha tsy misy raha latsaka ozy izy de tsy misy famelan-keloka de tena zavatra tsy ampy zany pasteur ka zany no aletanana ny olona tena fotoana idirana ao anatin'ny Paska iverenana ndray ao anatin'ny fandraisana ny famonjena fifamantorana am'izay raza na latsaka Jesosy mba ho famonjena antsika zay mandray pasteur ndranay misy olona mametraka an'izay fanontaniana zay manao hoe fa maninona moa ny tsovonjena fotsiny tam'izao ny olona de nipotehina fotsiny ihany ny devoly fa maninona no ny rahan'Andriamanitra ny zanany de ny vonoana ny Andriamanitra reo sy mpamono olona zany satria ny zanany ara ny vonoana zanany avitany manolo ary amin'ny dity folo ozy izy miteny manao hoe aza mamono olona nefa avy eo ny zanany reo ty vonoana de ohatr'izao le izy pasteur azavaiko tsara le izy hoe zay le hoe drafim-pamonjena efa natsidika eo teo le teny hoe raha tsy misy raha latsaka de tsy misy famelan-keloka ao amin'ny Hebreo 10 ny andininy fahaefatra de ambarany soratra masina hoe tsy mahazotra ota ny rano sy lasy ny ranjanak'ompy zany hoe raha le raha latsaka fotsiny am'izao zany de tsy manaisotra n'le tena ny ota amin'ny olona fa rehefa le rahan Jesosy no latsaka nanao sorona ny tenany izy amin'ny lesona manaraka ho resantsika isanao le tetiarana ny vinon-drazambe an' Jesosy fa amin'ny farany teo amin'ny tantaran'i Josefa sy Maria de hoe ary i Maria dia nitoejaza avy amin'ny fanay masina zany hoe ny fanay masina no amin'ny maha-persona fahatelo azy amin'Andriamanitra dia créateur ihany koa izy mpamorona de izy no namorona n'lay zaza tao akibon'ny Maria ary rehefa teraka Jesosy de tsisy raha nampanota tao aminy fa raha tsy misy pentina raha ny zanako tsy misy pentipentina ozy ny tenin'Andriamanitra de iny raha iny rehefa latsaka pastera ny olona miainao anatin'le izy moa zany matsapan'izany fa raha ady teny be fotsiny hoe miady hevitra be fotsiny am'izao dia na itsika izao ara de tsy aresy lahatra an'ireo olona tsy mino mihitsy fa rehefa mahatsapy ianao mandray ela izy amin'ny finoany ianao de henonao hoe tsy tena niota intsony tokoa fa lasa olona vaovao lasa ny zavatra taloha marina hoe mbola tsy mitafy an'le tsy fahalovana fa le toetra teo aloha kosa tena henonao hoe niova rehefa nandray an'lay rahany Kristy tsika rehetrarehetra zany ka zay foana l'izy hoe ny famonjena de ao ambadiky ny raha latsaka tsy maintsy misy raha latsaka foana zay vao misy famonjena ndahoany antsika merina ny tantara
1947 29 mars tantara tsy azo atonao tolom-panafahana nataon'ireo razambe antsika raha ny tantara de hoe amana rivorivony maro amanaliny mihitsy ny olona maty sy vialina mahery tao ambadiky ny raha latsaka nisy fanafana ho an'ny Madagasikara fahaleovatena 1972 raha latsaka 1975 raha latsaka 1991 raha latsaka 2002 2009 2018 73 député misy raha latsaka tamin'ireny tamin'ny 25 septembre 2025 teo raha latsaka daholo ao ambadiky le raha latsaka zany de misy fiovana misy fanafahana zay ny eto amboniny tany ary ny fieritreretan'ny olona de hoe afaka tanteraka hitanao zao manaraka an'le ady lehibe ao ampitan-dranomasinao le ao Iran de hoe tamin'ny taona 1979 dia nanao ny révolution zareo tao a Iran nikomy tamin'ny mpanjaka de inona ny zavatra nitranga ny solo an'ity guide suprême ty io ndray zao maty io de misy nay mieritreritra hoe afaka raha latsaka daholo ny ambadiky reny rehetrarehetra reny fa saingy zao arakaraky ny faty olona de miamtotongana zao tontolo zao fa kosa pasteur rehefa le ran'le zanak'Andriamanitra tsy misy kilema no latsaka ka mandray eniny ny olona zay mbola nitanako anao ao anatin'ny pasika anao de mandray mivantana an'le izy satria zay mihinana nofoko sy misotro ny rako no manana fiainana mandrakizay ao amin'ny fankalazana ao amin'ny pasika ao amin'le fandraisana fanasan'ny tompo kosa de eninao hoe misy ovapo mety tsy de eo manan-karena be arabola azavaiko tsara aloha ny fivavahana tsy hoe azakazana mba hampanan-karena arabola raha te hanan-karena arabola ianao de manangana orinasa ampitomboy ny loharanom-bola anao zay ny mampanan-karena fa ity resaka eto ty de resaka fiainana mandrak'izay pasteur nandatsaka ny rany Jesosy jaona toko fatelo andininy fa enina amby folo hoe fa toy izao nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo zao nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izy rehetra mino azy fanana fiainana mandrakizay zany hoe nanomezan'Andriamanitra an Jesosy de resaka fiainana mandrakizay ny zavatra rehetra moa zany mazava ho azy hoe men'Andriamanitra maimaimpona fotsiny rehefa manaraka ny tompo ianao fa amin'ny akapobeny zany tena zay mihitsy ny voalazany ny baiboly ka natolotry Andriamanitra Jesosy mba hanome fiainana mandrakizay ao amin'ny apokalypsy toko 5 rehefa vitan'i Jesosy ny iraka nampanaovina azy teto ambon'ity tany ity pasteur Josepha Herinena Rakoto de tao an'io apokalypsy toko 5 io nisy an'ilay boky tsy nety ny sokatra de avy eo Jesosy no nasokatra n'lay izy de tao arina kelin'io niseho teo anatrehan'Andriamanitra ray izy inona zavatra nataony teo anatrehan'Andriamanitra ray ny présenté ny tenany hoe nitsangana teo anatrehan'zany teo anatrehana anoloan'ny seza fiandrianana tahaka ny zanak'ondry efa voavona nanao présentation zany hoe vitako ny famonjena latsaka ny rako zao ny anina de mandray ny fahefana feno am'izay zany io drafi-pamonjena io pasteur Josepha mino fa manomboka voarainy retonreto izy ka amboary ny fandaram-potoana atsika amin'ny voalohandohan'ny volana aprily io mamfandarana manaraka zany olazantsika eto ny daty fa voalohandohan'ny volana aprily ny fankalazana ny pasika 24 25 26 vavaka sy fivadikanina am'ty volana mars ty pasteur Josepha toy izy ny fandarana ny zavatra lehibe indrindra zay nentiny zay an Jesosy ay pasteur de ny famonjena fa mifanindran-dalana amin'ny ihany koa zay tsara ho fantatro eto mpanaraka ny fandarandraiky ihany koa zay tena iveriko fa mahasoa zany rano Jesosy zany ihany koa de ozy izy ny baiboly manao hoe Kristia de niaritra teny ivelan'ny vavady mba hamasina ny olona miranty misy karazany olona tena tsy mety ohatrany hoe tsy mety mahay mandeha sy miaina amin'ny fahamasinana mihitsy pasteur tsy mahay mivelona am'zany mihitsy fa ohatra mora latsaka mora tafahosina ao anatina fahotana sy ny rehetrarehetra de tena zava-dehibe tokony ho raisiny sy tena hitolomany mihitsy ny mandray zay rano Jesosy zay fa rehefa tonga ao anatsika zay rano Jesosy zay
dia mitondra lay fahamasinan'Andriamanitra ao anatsika tsiraray avy. Ozy izy ianao teo manao hoe satria lay rahan' Jesosy tsy nisy tsy avy amin'ny olombelona mpanota fa avy amin'Andriamanitra mihitsy a noho ny amin'ny asan'ny fanahy masina. Dia dikan'izay satria raha voale rahantsika foana pasteur no mikorinao dia ireo toetra io le resaka diaina io resantsika manaraka le toetra zay nazy ny ainan'ireo ray aman-dreny tany aloha tany a dia mbola afaka mikorinao fa rehefa manomboka tonga rehefa manomboka raisin'le olona raisina amin'ny finoana moa mazava ho azy a raisina amin'ny alalan'ilay fandraisana ny fanasan'ny tompo ihany koa dia miditra ao anatin'ny olona izay rahan' Jesosy zay a dia mametraka n'lay fahamasinana dia mampizaly mahatonga antsika hoe mahita olontsika olona tena ty olona ty taloha tena olona maditra olona andevon'ny fisotrotoka olona mpiteny ratsy a fa noho ny amin'ilay rahan' Jesosy tafiditra sy mikorina ao anatiny a dia lasa tena niova mihitsy izy tanteraka le tenin'ny Paoly manay raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao a fa efa lasa lay zavatra taloha. Ray aman-dreny pasteur. Maraparanako azy a misy lesona ngeza be tahaka an'izao. Tsika moa zany monina eto Madagasikara mandala ny kolotsaina tsara zay hita hoe tsy mifanipaka amin'ny baiboly tsika eto Madagasikara. Ny kolotsaina zao ohatra hoe kolotsaina zany zao dia hoe tsy mifanipaka amin'ny baiboly mihitsy ny hoe tongotra miara-mamindra, soroka miara-milanja, tanana miara-mandray, trano atsimo sy avaratra azay tsy maleky hialofana, tanana visy havanana zay didia maharary. Tsy mifanipaka mihitsy amin'ilay hoe miraisa saina ozy ny soratra masina didy vaovao no meko anareo dia mba hifankatiavanareo. Zany ny afantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha mifankate. Raha mitorytsika ohatra hoe ny fahamasinana amin'ny resaka fitafy dia reo tsara ny fitafin'ny malagasy taloha fa tena lazaiko aminao fa mitafy fahamasinana azo atao ny manaraka ny lamody amin'izao fotoana fa mifanaraka amin'ny kolotsaina ny malagasy teo aloha pastera. Ny malagasy teo aloha tsy mitanjatanjaka zany mihitsy a ny razambentsika reo mademoiselle tranainy tamin'izany fotoana zany a dia azo enona pastera fa tena hoe kolotsaina mahafinaritra mihitsy zay tokony hoarahana zany amin'izao fotoana zao. Ny malagasy tamin'izany fotoana zany eritrereto anie raha miainy fotsiny ianao ny momba ny fironan'ireny hira gasy reny mitondra afatra mipetrapetraka mihitsy ny hira gasy fa tsy mitovy amin'le hira gasy le hoe le hiran'le mpanakanto amin'izao fotoana zao lay mampianjakanjaka sy mampietsika ny filan'ny olona tsy kolotsaina malagasy reny fa kolotsaina reny atao hoe kolotsain'ny tandrefana. Fa ny kolotsain'ny malagasy dia tena mifanindran-dalana mihitsy amin'ny resaka ara-baiboly. Fa misy kolotsaina azo iverintsika hoe kolotsain'ny malagasy nefa tsy kolotsain'ny malagasy fa ty tena reto ara ny tena kolotsain'ny vahiny nampidirina teto pastera. Hitanao ty famadihan-drazantona tsy kolotsain'ny malagasy reny pastera fa kolotsain'ny indonésianina natsofoka teto sy ny malésianina sy ny afrikanina sasany reny zany malagasy tsy milalao faty zany. Io resaka fanompo-tsampy io hoe manompo doany manompo lavabato hoe mitondra fanatiny amin'ny vodiazo resaka sora be zao miaraba reny zany pastera resaka hoe fanatitra tao amina ranomasina dia tena tsy kolotsaina malagasy fa ny kolotsaina malagasy tsy zany mihitsy aza ny losamangina ozy nijerena fa Andriamanitra tapony loha na dia tsisy baiboly ary dia efa hain'ny malagasy ny fatahorana an'Andriamanitra mahatahotra an'Andriamanitra ny olona tamin'izany fotoana zany. Tainombo mivady dia tsy misy maka tsy mahay mangalatra ny olona amin'izao tia fihavanana zany ny kolotsain'ny malagasy fa tsy ny malagasy mihitsy no nitazaina atao anatina fanompo-tsampy zay ny hoe veriny sasany fa hoe kolotsaina dia jiro tsara somary azavaitsy koa le izy pastera avy amin'ny alalan'ren'le kolotsaina diso zay le verina hoe kolotsaina malagasy kolotsaina diso izy fa tsy amin'ny malagasy fanompo-tsampy sorona pakta natao tamin'ny devoly tetitetehana ny tena dia nampidirina raha dia reny olon-dreny le vita pakta ary ny grave be manaraka amin'izay le ozona misy ozona manaranaka
hitanao ny akamaron'ny olona tratrany ozona io zany de nitezana atao anatin'ny fanompolo-tsampy nisy fanekenana atao tamin'ny raha ary io de teneniko mivantana fa tsy ho afaka mihitsy tsy ho afaka mihitsy tsy ho afaka mihitsy raha tsy mitsofoka ao anatin'ity rahany zanak'ondro ty ao anatin'ity paska ity mety mba metraka fanontaniantsika manao hoe délivreo a pastera mba ho tapaka ny ozona azo atao zany manataona na mitenitsika manao hoe hivavaka any aminareo mba ho tapaka ny ozona tongava fa misokatra ny barabarana misy seza ho anao ao na mety miteny anao manao hoe le any aminareo lava loatra ny fitombavaka fa alohany am'le tsotsotra kely zay fa mba raisy fotsiny zay mba délivré zay ho afaka ny ozona tongava fa karakarainy anao de avereo misafidy zay fiangonana tianao ale na ozy anao manao hoe tena ohatrany tsy azo azoko le mivavaka sabotsy tsy minakosoany aminareo de minana fa zao tongava fotsy mivavaka de ampianariny ianao fa itindra raha be pastera ny délivrance manana ny asany ny vavaka fifadikanina manana ny asany fa raha tsy mitsofoka amin'ity le hoe rahan' jesosy ty le olona mandray in'io rahan' jesosy io tena tsy misy zavatra tsy afaka mihitsy iny moa le vozon'ny mpanompon'andriamanitra be dehibe am'izao fotoana marina ny le tenin'ny mpanompon'andriamanitra be dehibe altara ozy mandrava altara tena hoe iny zany titre na séminaire be de betra masy eto Madagasikara na ny Amazingana de gona zay fiangonana rehetra altara ozy mandrava altara nitiany resahana amin'iny de le resaka raha tsy ao mihitsy le rahany zanak'ondro le rahany jesosy tena tsy afaka pastera ka enao matsiaro fa misy ozona matsiaro fa tena voafatotra nefa ianao fa mivavaka nefa ianao fa manompo an'Andriamanitra io rahany zanak'ondro io io ny manafaka io ka ao anatin'ity fankalazana amin'ny pasika ty misy anjara ho anao aza amin'ny raha te occasion zy le fitenenana amboarin'ny fandaram-potoana dieny zao maka congé 24 25 26 ny volana marsa tya fifadikano fiomanantsika amin'ny fiverenan'ny tompo raha tonga jesosy sady fiomanantsika ny fidirana amin'ny pasika vavaka fanivozan-kery ihany ko ary ny voalohan'ny volana avrily hidirantsika ao anatin'izay pasika izay pastera Josepha Hernena Rakoto ary anetanana rehetrarehetra tena io manafa zavatra tena goavany ty fotoana ty pastera mbola eto moa tsika zany mbola hianatra mandritra ny ray volana hoe mbola resaditsika eto daholy ny tombontsoa azo amin'izy io satria raha tsisy tombontsoa koa moa inona ny anaovananyity fa misy tombontsoa be mihitsy io de mbola horesaditsika eto ny makasika ny hoe horesaditsika eny le manisa daty hoe 14 nisany nampianarina ny olona reny sy ny maro samihafa fa faranatsika aloha ny androany pastera Joseph ena hoe hivavaka vetrany isika eto zay le hivavaka ho anao ihany koa satria efa latsaka ny rahany Jesosy Kristy tompo mba ho famonjenanao fanafananao anatin'io fatorany famatoran'ny ozina famatoran'io karazana fahazaran-dratsy io anao efa latraka ny rahany Jesosy anafaka anao am'izay rehetra mety iny sy fantrana lalina io baiboly de miteny pasteur manao hoe efa nampanitraina izy mba ampanakarenantsika ka hivavaka ao anao zay raha marary ianao de tena misy fanasotranana azo tsapaitanana azo raisina zao de zao ao anatin'izay rahany Jesosy zay vavakantsika tompo raha io misaotra noho ny amin'ny teninao misaotra noho ny am'izay atao hoe na de fotoana foy mba nafanany zaro ny amin'ny famonjena zay raisina amin'ny alalany rahanao Jesosy Kristy tompo misaotra satria mitondra fandresena lehibe eo amin'ny fiainanay zay eto zay de mivavaka sady ho an'ireto olona zay ao anatina famatorana ao anatina geja tena hoe apahorin'ny devoly vokatr'ireo karazana fanompoty sampy ireo kolotsaina ratsy zay mety ny ainana sy ny famatorana de mijaly izy potika ny fiainana potika ny fahasalamana so Jesosy fa eo ny rahanao zay mahery indrindra lay rahanao zay nentinao efa nalatsaka ny rahany zanak'ondro de afaka ny zanak'Israely de inoko fa hifafy amin'reto olona rehetra ihany koa de ho sitrana ny aretina ho lava ny famatorana rehetrarehetra ary hitsangana ny fiainana lava rehetra ny am'izany raha zay nalatsaka ao zany satria ny tenao de miteny manao zay mihinana ny nofoko sy misotro ny rako de manana fiainana makasitraka raiko amin'ny anaran'i Jesosy
amen. Zay ny fotoanantsika tompoko a tamin'ity androany ity a, mbola ho tantara lavabe ty fampianarana ity a, mbola ho resaditsika ny hoe inona marina moa zany le paska fa atreo aloha ny androany tainy tompo daholo tompoko veloma tompoko. Vahao ny olo, vahao ny olo, andraisanao toroteny mahery vaitra, anova tanteraka ny sainanao, vavaka matanjaka na délivrance saenjana ho fanafana ireo faty. Ahitanao ireo fidorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataonao. Vahao ny olo, vahao ny olo. Nandeha fandefety izy mba Aku nangisi, aku nampak